Zanagasikara ao ve nareo resaka tato nono resantsika androany ity soute soute ny resantsika androany a niodina kely ako ilay ilay nono ary ariana rehefa anala ity zavatra eto aloha ito zany a lehilahy mantsy tsy manao soutien na tato nono dia tsy mahalala hoe ohatry ny ahoana izy ao jerevo tsara fa ny Tato noho ny vehivavy misy an'ity vy kely ity, ho eto akaiky eto amin'izay ahako, io ilay vy kely io. Misy an'io vy kely io aho eo amin'ny manidy an'ilay izy. Ka elah rehefa le andeha hanala ny vehivavy iny elah rehefa rehefa le hanala ny akanjon'ny vehivavy tato nono izany hoe ohatry ny ahoana ny hanalana ilay izy. Raha ohatra izao hoe ny tsara kokoa raha hoe manala ilay izy dia mitsangana. Mitsangana mifanitsy ohatran'izao ianareo anankiroa dia asopiran'ialahy izy, alan'ialahy mankaty aoriana ny volony dia avy ao aoriana izany ialahy sady manoroka anazy dia manala an'ilay izy. Dia jerevo tsara ity a, ity, atao ohatran'izao ny tanan'ialahy amin'izay mba moramora kokoa somary potsery ohatran'izao. Hitan'ilahy? Niala iny ny anankiray, potserina kely, niala ny fanindroany, potserina fanintelony, kaloha, izay. Potserina kely ohatran'izay ilay izy a, dia avy eo miala ny endaka daholo. Ka aloha averina hidiana indray ho hitan'ny lisany. Averina farany ny fanazavana amin'ilay mahakasika ny tati-nono. Ao ambadiky ny tati-nono vehivavy dia misy an'ilay vy kely manidy anazy io. Io ilay izy io. Misy an'izao daholo ao. Hitanareo io? Io ilay vy io dia ity ilay vy anankiray. Dia fomba ahoana manala an'iny an? Ny paozin'elah ity tanan'elah ity atao ohatran'izao. Ohatr'izao, jerevo tsara io ataoko io atao ohatran'izao. Akasok'elah manantona ohatran'izao ilay tanin'elah anankiroa dia hitan'elah izany ilay izy. Potserina kely ohatran'izao, ohatran'ny manongo. Miala izay iny. Ohatran'ny manongo ihany. Miala indray fanindroany. Dia tsongoina fanintelony, miala. Atao ohatran'izay an, manala taty nono ny vehivavy rehefa le hanala ilay taty nono elah. Hotohizantsika ny fanazavana mahakasika an'ilay hoe taty nono. Elah koa izany tsy tonga dia hoe hiodina be lah aiza izany manapotsipotsitra fahatany ohatran'izay ilay izy. Tsy atao an'izay. Mba ataovy ilay resaka sexy. Ity izao ohatra manao akanjo ilay vehivavy, mitsangana ianareo izao tsara amin'ilay satria raha midaboka matory ato ambony fandriana fomba ahoana kay ny analan'ialahy an'ilay ilay vy ato aorianan'ny vehivavy ato raha matory. Izay ilay ilana ilay mba môlamôla jejojejo. Mba mitsangana izany ianareo anankiroa dia ilay mifanorokoroka kely mifan- mifanorokoroka mifanakaiky iny. Dia ny tanan'ialahy avy ato aoriana ato miezaka manapotsitra ilay ilay vy kely manidy ilay tatinon'ny vehivavy. Mandritra izay koa ialahy dia sady mifanoroka miadana tsimoramora ianareo anankiroa manodidina ny tarehy na koa hoe manodidina eto ambonin'ny eto amin'ny ravinono. Rehefa hanala ilay akanjo koa tsy tonga dia pa ohatran'izay fa mba hampiova ilay môlamôla mifampikisikisina mahafinaritra tsara tarehy iny dia mba misy fientanana tsara. Torohevitra natoroko ho an'i lehilahy, resaho ilay vehivavy miaraka amin'ny lehilahy hoe mazoto ve izy sa tsia fa tsy maikamaika fahatany fotsiny eo hoe maika amboarina dia ze na tsy mazoto ary ilay vehivavy dia efa hoe raikitra izany. Mifanaraha tsara ianareo anankiroa rehefa mifanaraka io tsara be foana na manao ahoana na manao ahoana. Mazotoa.